Iran, manaraka izao fandarana fruisa ao, manara ohatra amin'ny isa-taona atody provinsy regny izay miray AWP karamalary isika, nahavita ny isa-taona eny tamin'ity taona ity, manam-bahiny isika izay ray aman-dreny lehibe atao amin'ny FLM, atody ihany koa, dia miaraba anareo tompoko, miaraba anao pastora Andrianarison Germain izay tonihan'ny any Madagasikara izy no tonga aty amin'ny sinoda Eropa, miaraba ihany koa ny ramatoa Rahoelison Elinirina azafady tompoko izay ray aman-dreny tompy aty Port Saint Remy. Olo indrindra dia miaraba ihany koa izany amin'ny fahavitany isa-taona tamin'ity taona itya fanontaniana avy hatrany angamba no apetrako amin'ny mahakasika izay fanokanana izay misy eo amin'ny firy eo moa izany pastora ny tompy ataontsika hoe tompy eo amin'ny FLM ary firy no miray amin'ny ankaramalaza satria ity izao tompy miray amin'ny ankaramalaza izy. Tanino de amin'ny toby miray aminakary malaza dia valo amby dimampolo cinquante-huit, toby miray amin'ny farimena dia efatra ambin'ny folo, miaraka amin'ny sotanana valo ambin'ny folo. Dia zany totaliny toby miray amin'ny FLM. Ny toby hafa dia miaraka manolotrony, misy toby eo amin'ny folo eo miaraka manolotro. Ia, dia mety azo fantarina ve inona no fepetra na karamalaza na miray amin'ny sotanana, ahoana no fomba fanaovana azy ohatr'izay? Izany hoe ny any an-toerana, ny fiangonana any an-toerana, mijery, mamantatra ny zava-misy any an-toerana ary ny fiorenany tompo, tsy hoe fiorin'orona tahaka ny hoe anorona sekoly na hôpitaly na hoe manam-bola dia iorona fa miankina amin'ny asan'ny fanahymasina amin'ilay toerana. Ohatra misy olona ny salama dia sitrana ary maro ny olona manatona ny asam-pivoazana, manatona ny fiangonana dia ny eo an-toerana ny mamantatra dia miresaka amin'ny tompo lehibe izy ireo zay tiany ekinana miankina amin'ny safidiny. Ny any an-toerana izany hoe izay dia hiankina amin'ny tompo izao dia iny no antonony aloha dia milaza zany izy hoe izao zava-misy any aminay dia ilay tompo lehibe ny manoro hevitra hoe eny ary tokony ho tompo izany na hoe antsy tokony ho tompo. Dia rehefa manaiky ny tompo lehibe any dia manao ny taratasy amin'izay ny any amin'ny fiangonana. Ny taratasy voalohany a dia taratasy fangatahana ho tompo miankina amin'ny tompo lehibe anankiray. Taratasy faharoa dia tantara, tantara ny zava-misy teo amin'ilay toerana, amin'ny asan'Andriamanitra teo amin'ilay toerana dia raketina an-tsoratra iny na amin'ny olona anankiray na amin'ny olona maromaro na tahaka izany dia raketina an-tsoratra iny. Dia ny taratasy fahatelo a ilay toerana izay anorenana tompo na izy efa ny FLM dia ny FLM ny manao taratasy fanolorana hoe misy faritra tahaka izao a tianay anorenana tompo dia faritana ilay izy dia io izany a no anorenana ny tompo dia legalize ilay taratasy zay na koa ilay toerana olona prive olona tokana ohatra na fianakaviana anankiray dia atolo ny manontolo misy taratasy fanolorana dia avy eo legalizena koa any amin'ny fraisana atolo manontolo anorenana tompo legalizena ny fraisana. Dia ireo taratasy ireo izany a miakatra amin'ny isany ambaratonga, miakatra amin'ny komitin'ny fiangonana, miakatra amin'ny komitin'ny fitandremana, miakatra amin'ny komitin'ny fileovana, miakatra amin'ny komitin'ny fifilina sinoda, dia miakatra amin'ny sinodam-paritanindremana ary any amin'ny KFF
ary mandalo tombo lehibe zay tiany ankinana de ny tombo lehibe ny mampakatra azy eo amin'ny KFF na komite foibeny fifoazana tombo lehibe efatra io zany ny fahefana faratampony manaiky ny atoby azy tonga hoe zay vao tena tompo zany rehefa tapaka eo izy dia manao taratasy zahay any ny toniany de manao taratasy a ho an'ny fiangonana ho an'ny tombo lehibe zay ekinany ho an'ny sinoda fileovana fitandremana ho an'ny fifilina sinoda de ho an'la toerana hoe nikena hotoby mifangatahanareo raha ohatra ka misy taratasy tsy ampy na misy zavatra tsy mety procédure tsy mety de averina tsy ekenaonaeo fa averina zao ny zavatra tsy mety amhitan'ny KFF amitya de averina any amin'ny sinoda anydray izy na any amin'ny tombo lehibe de any dreo manamboatra azy zay vao miakatra amin'ny fivoriana amin'ny taona manaraka andreo mety maharitra taona maro heritaona ka heritaona ihany izy raha ohatra vita ny fanamboarana azy de averina ia sotra indrindra toko ny toby poroia dia zanaky ny karamalaza mifinday amin'ny karamalaza fantaniko hoe inona no tantara mipetraka tamin'ny ty fitsoroanyity toby poroia saint remy tya misy hafatra mivatana ve avy amin'ny ray aman-dreny karamalaza no nahatonga ny fanorenana ny toby etolohany tantarany tety porosana mi de azo atao hoe tamin'ny ny raiko zany dokotera leolola simeona zay nandalo tany madagasikara andevina ny nabaviny de zay no namanginy mamaneny lava zay renay ny lazany atraty de herinandro ihany nyjanonantany madagasikara kanefa izy votokana mpiandry ny andro nandehanany verina tatya madagasikara tatya frantsa de izy no nresaka nay mikasika ny fifoazana sy ny mpiandry sy mamaneny lava voalohany indrindra tamin'ny octobre 80 iny any tamin'ny 1979 octobre 79 aza zany telako ndray no nakany madagasikara hoe mba tia mahafantatra ny mama de nyjanona tany efabolana koa tamin'ny janvier 80 vao niverina de nahita zavatra be diaibe tamin'ny asan'ny fanahy zay tao mama raha fitiniko ny zavatra teneniko mikasika nihitako tany a de zay ah vao nahita olon'andriamanitra zay tena niaina ny tenin'andriamanitra tsipriny zay ny nagagana hoe ay ve ty baiboly ty a zavatra avakoa ny fa te zavatra iainana amin'ny tsipri de zay ny zavatra ny bolikasiasay ny fiainako de tamin'ny mai 80 mamanay indray namangy any mamany lava de tamin'izay fotoana zay izy natao mamanay hoe amangy ho avy an'ny porosa reny izay de tonga izy miaraka amin'ny olona miaraka taminy zanany hafa tao anatin'izany paster germain tamin'izany roa tsy paster germain ary ireo vehivavy mikarakara mama ny tomalala matamin'zorzety de tamin'ny juillet 80 mamany tonga tao porosa remy de mipetraka efabolona tao mitokantrano ray aman-dreniko de tao tamin'ny fahatongavany de ny fiainan'ny tompo rehetra nataony tao zany hoe feno misy dinidinika nisy fitombavaka nisy fanokanana indroa ary atao ny fanokanana voalohany tao hoe tamin'ny 17/80 zay malalana mpapakaleba de izy na isan'ny lokata voalohany tamin'izany de nizy koa fanokanana mpiandry tamin'ny 5 octobre 80 za tamin'izay fotoana izay no natokana mpiandry de tamin'ny fandalovany mamatao porosa remy zany a no nyteneny hoe anangana toby eto porosa remy atao toby a misy toby hitsangana eto tamin'ny 1980 zany nefa de tamzao zao zany zao de azo atao hoe valimbavaka vavaka nataony mama sy fanatanteran'andriamanitra ny teny fikasana zay fikasana ia tsara tsara be zany tantara zany raha te saorana jesosy fa na de teo ara zany ny atao hoe izay tantara zay raha tsy teo izy a tsy mitanteraka ihany koa zao isataona sy fisian'ny toby eto izao fa 7 isataona angamba tamin'ity raha tsy diso ako eto amin'ny toby poroi saint remy 15 ans ny fanorenany 15 ans zao ny aniversaire ny fiangonana teo poroi saint remy 15 ans fa natao teo koa ny fetiny fiangonana zany na tamin'ny 1911 juillet 99 fo natokana ny toby teto ny fanokavana moa zany sa fa filazana azy de tamin'izay koa nampananao ray aman-dreny toby teto raha nijery ny fanokanana tamin'ny maraina dia nahita vahiny vitsivitsy ihany koa zay efa mpiasan'ny fiangonana zany hoe efa mpiandry a manahoana ny firosoany vahiny amin'ny amin'ny firotsahanao mpiandry ahoana ny fandraisan'ny vahiny an'izay atya iferany aty
De ny mpiandry eto defa misy natokana mpiandry, misy vahiny natokana mpiandry. Fa za moa zany miasako de mpitsabo a, efa 7 ans 10 taona amin'izao volana jolay zao zao no miasako teto madoktera. De efa tsisy mahafantatra zany ny mponina eto sy ny manodidina fa zay de kristianina. Fantatro hoe luteriana raha volatony zao. Ary amin'ny mahasa za moa zany médecin de campagne ny fiantsoanazy aty amin'ny Frantsa aty a, de miasako a mantany mitaona maro. De mandeha mitetitra an'olona, miantso ny olona ny marary de makany amin'ny tokantranon'olona. De mitapakandro a, mamangy olona any amin'ny trano tokantrano, mitapakandro mandray olona ao cabinet médical. Zay fotoana ahafahako mitory ny Jesosy ary tsy vitsy ny olona hoe ametrahako tanana na ivavahako amin'izay olona tonga mitsabona ao. Dia ny zavatra fantatro hoe de Andriamanitra moa no miasa fa maro ny olona touché de tonga manatrika ny fotoam-pifoazana zay misy isan-kerinandro zany zao amin'izao fotoana zao misy asa asa fitahirizana foana zany ampolo isan'iny. De misy vahiny, misy mararika any no tonga ao zay sy mangetaheta zany de misy de tamana de tamana. Ia, sotra anitra ataoko. Hitodika tao amin'ny pastora indray aho. Pastora misy amin'izao fotoana zao any Madagasikara malaza be, misy fikambanana kristianina, fiangonana zay mitsoro etseroa. Misy any koa mamoaka mpiandry sy ohatra izany amin'ireny toerana ireny a. Manao ny fepetra raisin'ny fifilina zany hoe fifoazana loterana manoloana izay a amin'ny hiarovana ny fitsoroan'ny fiangonana amin'ny tena hoe soratra masina ireo ihany sy izay tariketra hitsoroan'ny fialainy. Tompoko, io dia tsy avy lava fa tena misy arihe araka ny fiteny maniry ohatra ny anana. Fitombony ireny karazam-piangonana, karazam-pifoazana koa za any amin'ny tanindrazantsika. Fa ny fiarovana, fiarovana lehibe indrindra ho an'ny fifoazana dia zao ny mahalala ny antom-pisiny, ny mahalala ny maizy azy ary ny fampianarana, vokatry ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra moa zany sy ny fampianaram-pinoana. Zay zany le valiany. Amin'ny alalan'izany no ahafantarany ny maha izy azy ny fifoazana ao amin'ny fiangonana loterana. Ka ny ezaka ataon'ny fiangonana loterana ndry sy ny fifoazana miara-miasatra tsena na lafiny maro dia ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra, fampianarana soratra masina ary entanina sy ampirisihana ny fifoazana rehetra, ny zanaky ny fifoazana, ny fiangonana manontolo indrindra ny mpiandry mba hianatra soratra masina. Tsy vitany hoe hianatra soratra masina ihany fa mianatra koa ny fotomponoana, fotomponoana fiangonana kristianina tokony ho fantany daholo zany ary ampianarina koa ny rafitra ny fiangonana sy ny rafitra ny fifoazana. Ny rafitra ny fiangonana moa dia ny lalam-panorenana sy ny fitsipika manan-kery eo aminy, rafitry ny fifoazana dia ny fitsipiky ny fifoazana sy izay firafetany mifehy azy dia reo no tsy maintsy ampianarana. Ny fahaefatra dia tsy maintsy mahalala ary ny tantara sy ny fampianarany tombo lehibe efatra reo zany. Ny fahafantarana ny tantaran'ireo a dia ahafahana manavaka, ahafahana manavaka hoe tsy ny fifoazana rahanay ty poitrito ty de hain'ny mpiandry, hain'ny fifoazana manavaka anay. Nefa koa de misy koa fahampahafantarana ny fiangonana ny hoe zao ny fomba fiasan'ireny karazam-pifoazana sy karazam-piangonana ireny ampianarina lazaina amin'ny olona mba analana hoe raha vao mahita tahaka an'iny izy any na misy azy na ivelany de tonga de fantany hoe ranony ty de hainy manavaka azy de tsy ho voasitony. Zany hoe mahaolombelona moa misy ihany ny voatarika fa ny ankabetsahany na ny anona de tena mitazona hoe mahalala tsara ny finoana izy mba miteny tahaka ny pôly apôstôly hoe fantatro zay moko. Ia, marina mihitsy. Ia, dia tonga tao amin'ny ray aman-dreny ndray aho amin'ny eto amin'ny tompo zany hoe marina hoe ty ivelany tsika raha miresaka tompo dia ny vatana avyatrahany ao an-tsaina hoe fitahizana marary na hoe olona izay toeran'ny fanahy ratsy ohatra izany a. Manahoana ny
fomba serany aty andafy misy fisaia sa misy fomba hafa hitaisana marary? Ny fiasan'ny tombo dia mitovy amin'ny any amin'ny tobakary malaza ihany, zany hoe ny recrutement. Raha atao hoe recrutement, izaho moa zany efa milaza teo hoe mpitsabo aho, dia matetika misy olona tsafahana miresaka elabe amin'ny cabinet médical amin'ny consultation. Ireny ihany no indraindray asaina koa mankany an-trano, midindinga bebe koa hitondrina tenin'Andriamanitra, ametraha tanana. Fa ary antsoina koa tsy taloha zay manao an'izany manoka satria réunion officielle zany tsy régulière. Fa amin'izao fotoana izao zany isaky ny sabotsy manomboka amin'ny 7 AM dia misy fotoana asa fampahaizana foana, dia eo no isehoan'ny izy olona tonga zany, zay olona saina na zay olona mangeta eto. Fa ny hoe fitsaboana permanent, olona marary en permanent zay, toa mbola tsy zany satria tompo isa ray mi dia tompo fanokanana aloha zao. Fa rehefa misy ponctuellement misy olona hoe mila famonjena, dia misy ihany. Manaraka zay, eo amin'ny resaka fanokanana teo amin'ny maraina, tamin'ny maraina zany ny jery koa dia misy zavatra tsikaritra hoe misy mpiasa mpiangonana angamba na solasana satria misy pastora, misy mpiandro, misy katekista zany zay manao fanokanana. Misa fito eo ry zareo raha tsy tiso ako, misy azo azany sy fana azy fe tsy haiko anazavana an'izay hoe mpantoka. Ia, io de efa fitsipika mipetraka amin'ny fifoazana ny tombo lehibe efatra, dia aty amin'ny fifilina izy a, dia mampiatra fotsiny ny fifilina, zany hoe ny firaisan'ny fifoazana ao amin'ny fiangonana. Fa ny tena fohibe ny fandaminana an'ireny dia ny tombo lehibe efatra. Ka araka ny fandaminana ao amin'ny fitsipika, fito raha kely indrindra ny mpanokana ary folo raha be indrindra ny mpanokana. Dia androany zao manala sala ny anaovana azy hoe atao fito, dia nefa misy ray aman-dreny tokony manao miara-manokana, dia le mpiandro koa mba maromaro ihany, dia farany nanapa-kevitra zay hoe azo atao tarika roa satria président ny filema io ny président Chmoud io. Na tsy teo aza ny anankiray ny président ny filema dia nitoniny fifilina afaka nitarika ny ekipa anankiray koa. Ka io zany efa fandaminana, efa rafitra, efa mipetraka hatramin'izay, dia ajaina fotsiny le izy. Ka na misy toy hoe azo ataony manao tarika folo na sivy arakaraka le habetsahan'ny atokana sy ny mpanokana. Ohatra ny akary malaza dia mahatratra any amin'ny 600 ny atokana, 600. Ka raha olona hoe tarika roa na telo fotsiny hoe tsy mahavita hatramin'ny farany dia mijanona. Dia tsy maintsy ka ny pastora be dia be, ny ray aman-dreny ny olona zay ray aman-dreny mpifoazana, ray aman-dreny toby, dia be dia be dia azo alamina, Kanefa mitarika iray tsy mihoatra fito, tsy latsaky ny fito ary tsy mihoatra fito. Tsisy hoe antony ara-baiboly na hoe soratra masina mety? Tsisy, fa dia fandaminana tsotra fotsiny a. Ny hoe satria ny fifoazana dia mouvement laika, dia tsy maintsy misy loholona ao, dia ao ny ray aman-dreny tombo, dia ao ny atao hoe raha président tombo na branche fifoazana loholona, dia azo antsoina manampy amin'ny fanokanana. Sady misy pastora zany misy loholona, ka eo amin'ny raharaham-pifoazana indrindra no tena misy fiaraha-miasan'ny olona sy ny pastora. Eo ny tena taratra zay fiaraha-miasa ientoko. Mamaraparana dinidinika isika, fanontaniana mialohan'ny farany angamba ny hoe ty tobo tia anisany hoe tobo tokana angamba raha tsy diso ako amin'ny ao anivon'ny FFPM na ny FFKM koa angamba azo lasaina an'izay satria hoe misy ihany koa ny mpiandry amin'ny fiangonana hafa ty ivelany zany. Ahoana ny fisokafany tobo zany amin'ireo ataontsika hoe fiangonana miara-miasa amin'ny fiangonana loterana sy izay mety hoe mangetaeta ihany koa? Eny tompo, ny fifoazana moa teto Madagasikara dia misy tantarany, ary tamin'ny 1964 no nandraisan'ny FFPM ny fifoazana tombo lehibe efatra, fa io ny fifoazana miray ao amin'ny FFPM. Zany hoe le tombo lehibe samy manana ny fiangonana iankinany na loterana na FCKM
trano mamotro zao miakina amin'ny elitsika kanefa ilay fifoazana iraisanao miray ao amin'ny FFPM zany hoe io ny fifoazana FFPM tany dia miara-miasa tsara zany, zany hoe mitombo ray tsy hoe fiangonana roa hitantana azy, misy fiangonana ray mitantana azy fa azo alana misy avy amin'ny mambrana ihany no hoe azo ataoko mihitsy ny mitombo zany zany misy any Madagasikara zany. Fa eto zany mbola voaingana ny orenany efitsika moko efa sy ny fiorena mitombo dia tena ny loterana no nanorona azy eto, zay aloha zava-misy. Fa ny azo atao kosa dia tahaka ny nataony rano miara-manokana miaraka mitorony manana anjara tamin'ny fitoriana filazantsara ny mpitandro ny fizikema, dia raha misy koa anglikana aza ka mazoto misokatra amin'ny fefikaema ny fifoana ary ny loterana dia manaja la fraisana amin'ny hoe fraisam-piangonana zany, ka ny ohatra ny Madagasikara dia misy anglikana zay atsona iaraka hiasa amin'ny fanokana motrireny ny ohatran'ny presbitera jaune izao moa Samuel jaune dia efa natsona ho tany dia nisy olo tena moa nalefany satria tsy afaka efa tena nanaiky hohany mihitsy izy fanony andraiky tahaka zany ny efitsikeny dia fitaratra zany ny hita teto androany, ary io efa tamin'ny telo taona amin'izay no niaraka teto foana izy ka misokatra tena misokatra amin'ny firaisam-piangonana zany ny raharahan'ny loterana sy ny raharahan'ny fifoazana. Dia fantaniana ataoko amin'ny ray aman-dreny tonga mba hoe satria moa zany ty toko ity zany mitoko dia miray amin'ny fiangonana ho atsika zany ray rafitra amin'ny fiangonana. Lala hoe betsaka zanaka malagasy na hoe zanaka kristianina tsy voatery loterana zany zay miparitaka aty ivelany a tsy voatery isy fiangonana any misy azy ohatra, raha te hirotsaka hanolo tena ho mpiandry izy fiomanao mpiandry a ahoana ny fomba hoe ampianarana reny olona reny zany raha ohatra ka hoe lavitra ny fiangonana loterana zay misimisy azy dia misy moa ny zay maniry iomana ho mpiandry dia misy dia mitovy daholo ny condition zany, misy fianarana roa taona minimum zany roa taona zay anarana ny fa misy programme efa vita fa tsy hoe zay tiana atao no atao dia misy programme ianarana, dia ny zay le mpiomana zany tsy maintsy mandefa taratasy amin'ny pastora zany mangata amiko mihitsy vakina milaza ny motivation any hoe ihnana tonga azy te ho mpiandry dia raha faikeny komity dia miditra mpiomana izy dia manaraka ny fampianarana andritry ny roa taona. Dia vita indray ny roa taona dia mbola misy dinika koa zany a, misy fanadinana dia misy dinika hoe ahafahana ahafahan'ny mpampianatra manapaka hoe atokana sa tsy atokana. Ia dia misaotra indrindra tompoko sao misy afatra farany na teny farany ho an'ny satria fantatro fa efa maro ihany koa ny mpikambana fifilina ataoko hoe mpiandry ataony efa misy nota misy antsika tia so misy afatra ho an'ireo mpiandry izay voatokana izay vo avy natokana sy izay efa mpiandry ihany koa zany ao anivon'ity sinota ty sy ho an'izay mijery antsika tsy voatery ato anaty sinota afatra fo. Ny afatra moa dia fampirisiana ho an'ireo zay vo natokana tenin'Andriamanitra na ny teny zay nitoriny filohan'ny velema na nitoriana manaraka eny fa nandritry ny fotoam-pivoriana teto dia tena fijoroana ary indrindra maneho ny fitiavan'Andriamanitra araka ny faneho ny fitiavana mandrakizay tiavako anareo ny teny fanevo dia miorona amin'izay fitiavan'Andriamanitra zay amin'ny fitiavana azy satria izy mitiantsika taloha misy oroatra masina fa tsika tsy mitia azy, rehefa tiantsika izy dia tsapatsika ny fitiavany afaka mitia azy tsika ary afaka mitia ny asany koa mahatonga fanolorantena ho an'ny olona
zay mandray zany fitiavan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy zany. Ary dia rehefa manolo tena ny olona dia ampahirezina amin'izay fandoran-tena zay mba hitombo amin'ny finoana velona an'i Jesosy sy hitombo koa amin'ny fanolorantena ho amin'ny fanompoana amin'ny fifaliana. Mba tsy hoe tanjona ny fanokanana de mijanona atreo raha tanjona izy de vita tapitra vita ny zavatra anina fa fanombohany fanompoana ny fanokanana de mampiresika an'izy ireo. Ary ny fanokanana koa de tsy de hoe eo le hoe fanokanana an'le vaovao fa fanavaozan'ny fanahin'Andriamanitra koa amin'ny alalan'ny teniny ireo mpiandry efa voatokana hatranainy mba hanolo tena bebe kokoa, hanompo amin'izay mahampiandry azy zany mba ho fiasana eo ampelatanan'Andriamanitra eo amin'ny alalan'ny fiangonana, fampandrosoana ny fiangonan'Andriamanitra. Ny manaraka zany dia zava-dehibe ny fiorenan'ny tompy eto Gourou Saint Remy, ary zahay de mahatsapan'izany tsara ny fivoarany hatramin'ny orenany hatramin'ny fivoarany mandrak'izao dia tena zava-dehibe fitaizana eo ny fiangonana, eo koa ty tompo ty zay hitaizanan'ny olona, hitaizanan'ny tanora, mampitombo ny tanora am'izao. Raha mijerytsika tamin'ny fanokanana any keo de tena mifanalavitra amin'ny fiangonana vazaha be dia be ny tanora zany hoe mahatsapa ny herin'Andriamanitra zay miasa amin'ny tompo tahaka zao na ny tanora koa. Ary ny ray aman-dreny dia ahafantarany ny fomba tokony hitaizanany zanany, tokony hitaizanany tanora. Ary ny tompo tsy de hoe marina fa ny olona tsy salama no entina any amin'ny tompo, manana tsy fahasalamana na ara-tsaina na ara-tena, kanefa fampahirezana ho an'ny olona rehetra zay mangetaheta fanovozana hery zay ny tompo. Ka na iza dia sahaza ho azy ny tompo ary mandray azy ny tompo. Ka dia mampirisika ny aty ampitan-dranomasina rehetra na iza izy, satria mba mora kokoa ny eto Frantsa ny any Madagasikara raha ohatra ka misy fahasarotana fa ny zavatra mahafinaritra de raha tonga any ankaray malaza any amin'ny fohibe moa. E, kanefa raha mitoby aty ivelany de ty poro ty mba fananana ho an'ny zanaky ny malagasy rehetra ary mandray ny olona rehetra mitompy eto raha teo ny ray aman-dre mitompy zay ny fidiny Jesosy. Izy de voatendry mihitsy, voatendry manokana ianao ny ray aman-dre mitompy teny avy amin'ny tompo zany tamin'ny alalan'ny mamo dia isaoran'Andriamanitra nanomezana azy fa toetra sy mandray zany andraikitra maharay ray aman-dre mitompo zany izy eto. Ka dia mampirisika zanaky ny fifoazana, zanaky ny fiangonana rehetra anatona tompy. Dia zay angamba no afatra tiana atao. Dia misaotra indrindra tompoko, misaotra asary mbola manateny fa ia. Dia misaotra ny pastora Andrianarijaona Germain zay toniany fifilina nanaiky vahiny sy tafatafa nysarasaran'izay fampahafantarana mombamomba ny fifilina sy fifoazana amin'ny ankapobe. Misaotra ihany koa ny ray aman-dreny dokotera Lala moa zany ny fiantsoana azy fa raha madame Raison Elinirina no tena anarany a, izay araka ny teny pastora teo dia izy no notendren' Jesosy hitarika ny toby eto amin'ity tompo masina fiadanan'ny tompo Jesosy Kristy tompony eo amintsika rehetra. Ary dia ho amin'ny mpanaraka izao fandarana izao ihany koa mametraka ny veloma mandrapona, misaotra indrindra tompoko dia mandrapirisaka andre veloma tompo.